Ny havana malala amin'ny Tompo tonga amin'ity andro alatsinainy 13 febroary 2023 ity isika. Andeha isika hivavaka. Velom-piderana anao izay Ray ô fa nampitomboinao andro anankiray indray ny andro havelomanay. Vitanao ny nampandresy anay sy nampijoro anay ka nahatonga anay nivoaka tamin'ny fitahiana matetika rehefa namakivaky ny alina maizina. Velona hatrampamonjena izay deraina anie ny anaranao. Mitenena ianao Jeso fa vonon-kena izay mpanomponao aho, aoka aminay mandrakariva ny fahafenoan'ny Fanahinao Masina. Amen. Ny bokin'i Jeremia toko faha-15 andininy faha-10 ka hatramin'ny faha-18 no zaraina amintsika indray ny mofonaina anio. Amin'ny anaran'i Jeso. Lozako ry Neny niterahanao ahy. Izay lehilahy ilana ady sy fifandirana eny amin'ny tany rehetra, tsy nampanana vola aho ary tsy nisy nanana vola tamiko, nefa ho zon'ny olona rehetra ihany aho. Toa Jehovah, nahafaka anao aho, hahasoa anao aho, ataoko ho tonga mifona aminao tokoa ny fahavalo, amin'ny andro ahitan-doza sy amin'izay andro mahory. Mitapaka va ny vy, dia ny vy avy any avaratra, na ny varahana, ny fanananao sy ny rakitrao ao anatin'ny faritaninao rehetra, dia atolotrao ho babo maimaimpoana noho ny fahotana rehetra izay nataonao, ary ampitondraiko ny fahavalonao ho any amin'ny tany izay tsy fantatrao izany. Fa harehitra ny afon'ny fahatezerako, ka handoro anareo no iretany. Ianao no mahalala Jehovah ô. Tsarovy aho ka vangio, avalio izay manenjika ahy, aza dia mandefitra aminy ianao aho, fandrao ho afaka ny aiko, aoka ho fantatrao aho fa noho ny aminao no nitondrako latsa. Hitako ny teninao ka nohaniko, ary ny teninao no fifalian'ny foko sy firavoravoan'ny fifaliako sy ny firavoravoan'ny foko, fa nantsoina tamin'ny anaranao aho, Jehovah Andriamanitry ny maro ô, izao tsy nipetraka na nifaly teo amin'ny fivorian'ny rano. Nitretra irery aho noho ny fihazonan'ny tananao ahy, fa nofenoinao fahatezerana aho. Nahoana re no dia tsy mety mitsahatra ny farariako ary fatratra ny feriko ka tsy mitsika? Ho tonga amiko tahaka ny ranotrambo va ianao? Dia rano tsy azo itokiana. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Mitoetra irery aho noho ny fihazonan'ny tananao ahy. Andininy faha-17, tapany faharoa. Mitoetra irery aho noho ny fihazonan'ny tananao ahy. Jeremia ry havana dia mpaminany izay nitondra ny nangidy indrindra noho ny tenin'Andriamanitra izay tsy maintsy notoriny sy nambarany. Inona izany tenin'Andriamanitra tsy maintsy notoriny sy nambarany izany? Dia nilazany araka ny hitantsika eo amin'ny andininy fa 13 manao hoe Atolotra ho babo maimaimpoana noho ny fahataonao rehetra izay nataonao. Atolotra ho babo maimaimpoana noho ny fahotana rehetra izay nataonao. Izany no nanjo ny firenen'i Joda. Natolotra babo maimaimpoana ny firenen'i Joda satria tsy nety niala tamin'ny fanao ratsiny. Niodina tamin'Andriamanitra ary nanamafy ny fony Tanteraka eto hoe ny firenen'i Israely dia ny firenen'i Joda firenena mafy ihany. Vokatr'izany dia nampahorian'ny olona manodidina azy izy. Tonga irery izy satria nanambara ny sitrapon'Andriamanitra hoe tsy maintsy baboina ny firenen'i Joda. Ka niteny mihitsy izy eto hoe lozako ry neny niterahanao ahy, izay lehilahy nanady sy fifandirana eny amin'ny tany rehetra. Vokatry ny fanaovany sitrapon'Andriamanitra dia tonga nanirery i Jeremia. Mitoetra irery aho noho ny fihazonan'ny tananao ahy. Rehefa manao ny sitrapon'Andriamanitra tokoa ny olona dia halany ny olona rehetra. Marina teo amin'i Jesoa hoe tonga nandao avokoa ny mpianatra. Teny Jesoa ny kapoaka izay nomen'ny Ray ahy tsy sotroiko va? Dia lalan'ny hazo fijaliana izany. Tsy maintsy nandia ny lalan'ny hazo fijaliana Jesoa satria. Tsy maintsy natolotra Izy, novonoina teo amin'ny hazo fijaliana, ny voatahy sy ny voatahinao ary ny voatahin'i Jesoa Kristy. Tsy maintsy natolotra. Izay Jesoa Kristy ilay Tenin'Andriamanitra. Tsy maintsy tanteraka izay nanoratana ao amin'ny soratra masina hoy ny Zanak'olona, tsy maintsy atolotra eo an-tanan'ny mpanota, ary tonga ny andro fahatelo dia hitsangana ho velona indray. Vaky nandositra daholo ny mpianatra nanaraka azy, tonga irery Jesoa. Ho avy ny fotoana hoy izy, ilaozanareo irery aho, kanefa tsy irery aho, fa izaho sy ny Ray no ato amiko. Ry havana malala, izany no fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra. Mahatonga anao mangery, mahatonga anao ala an'izao tontolo izao. Dia izaho sy ianao ve dia hivadika amin'izany? Sanatria! Andao tsika sy ianao hanolo-tena isan'andro isan'andro hanao ny sitrapon'Andriamanitra satria hoy ny apostoly Jaona hoe mandalo izao fiainana izao sy filana fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra irery no maharitra mandrakizay. Dia mahiteny tahaka an'i Jeremia koa ianao manao hoe amin'ity andro ity, Hitako ny teninao ka nohaniko, ary ny teninao no fifaliako sy firavoravoan'ny foko ahy, fa nantsoina tamin'ny anaranao aho, Jehovah, Andriamanitry ny maro. Dia aoka ny tenin'Andriamanitra hitoetra ao amintsika eo fiainantsika, dia mba hiteny tahaka an'i Jesoa koa izaho sy ianao hoe, Ny amiko dia manao ny sitrapony izay naniraka ahy ary mahavita ny asany. Dia mba hiteny tahaka ny Apostoly masina koa ianao hoe, Tsy izaho intsony no velona fa Kristy no velona ato anatiko. Ary hiteny tahaka ny Apostoly masina koa hoe, Kristy no antony hahavelomako ary ny fahafatesana no azoako tombony. Dia ataoko taimboraka avokoa ny zavatra rehetra noho ny foaran'ny fahalalana tsara an'i Kristy, satria Kristy ilay zavatra rehetra ho an'ny olona rehetra. Amen. Velom-piderana Anao izay Ray ô, fa nahariharinao taminay teto aho ny fahamarinan'ny Teninao. Tsy maintsy atolotra ny Zanak'olona hopetahina amin'ny mpanota. Tsy maintsy lasa ho babo ny firenena Israely satria nanota. Tahaka izany koa Jesoa. No nitondrany ny fotako sy ny fotanao ary ny fotanay rehetra Jesoa dia lasa ho babo ianao, lasa natolotra na ampahoriana na ampijaliana satria raha tsy maty ianao tsy misy famonjena anao, raha tsy latsaka ny ranao tsy misy fanamelan-keloka anao. Inona ary no havalinay amin'izany fandoranao ny tenanao ho avotra noho ny fahotanay izany? Tompo ô, aleo koa izay mba mahazo tena mino atolotray ny tenanay fanatitra velona, fampom-panahy mety ataonay izany ary tsy hanaraka ny fanaon'izao tontolo izao izay fanao ny sitraponao amin'ny zavatra rehetra satria mandalo izao fiainana izao sy ny filàny fa izay manao ny sitraponao no maharitra mandrakizay. Dia mba apetrao amin'ny vavan'ny zanak'Andriamanitra rehetra indray ilay vavaka nampianarinao namonjy Jesoa hoe, Rainay izay any an-danitra, Masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenao iny ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay niditra taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Avo Indrindra amintsika isam-batan'olona anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray Zanaka Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Ary Andriamanitry ny fahasoavana rehetra, izay efa niantso anareo ho any amin'ny voninahiny mandrakizay eo amin'i Kristy, efa niaritra fahoriana vetivety anareo, dia Izy no hanatanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anareo ho Azy anie ny fanjakana mandrakizay mandrakizay. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Amen.